Ary maranantsika ny fotoana amin'ity hariva ity dia mbola tontolo ny baolina kitra kosa iandray dia teny amin'ny kianja tany malalaka teny amin'ny sikamo manosy zato kosa indray izy ity izay karakarainy ny fikambanana VTFA izay nidina ombo mifa tamin'ity androany ity hoentiny namanazakinao amintsika izay lalao famaranana izay Ny ekipan'ny 126 FC Anosizato sy ny Bazary Sport Anosipatrana no batany amboara sy ny mbofa tamin'ny andehany faharoambinifolo ny fifaninanana baolina kitra karakarain'ny VTFA nanivondro ny tanora fanatsarahana n'Anosizato tetsy amin'ny kianjan'ny sikamo Anosizato itolakandro io. Teo amin'ny sokajy senioro faharoa aloha dia ataoriany fandakana tiro buha telo no roa no nivoahan'ny ekipan'ny 126 FC Anosizato reto miakanjo manga misary reto mpandresy nanoloana ny ekipan'ny Astom avy ao Anosizato ihany. Narak'izay dia isatokana harai nohoatra ny nandresen'ny ekipan'ny Bazary Sport Anosipatrana ny ekipan'ny Black Lens mpitatafika teo amin'ny sokajy senior voalohany. Ankoatr'izay dia nanamarika ity fotoam-pamaranana ity ihany koa nandresen'ny ekipan'ny Jupiter ny ekipan'ny Mirai taorian'ny fandakana tiro but enina no dimy rehefa nisaraka ady sala harai noray no rototana andritra ny fepotoana ara-dalàna. Raha ny nambarany lantony aina Razafy Manantsoa filohan'ny VTFA dia tanjona izy ireo ny amevahana ny tanora mafeny taranja baolina kitra ny manodidina n'Anosizato. Mihitsy ny andeha faharoambinifolo tokoa izay ety ampiana sikamo mamboko izao ny tanjona dia andefa ny ireo tanora ireo ho any amin'ny any amin'ny liga izany ho any amin'ny division ambony any dia ny tanjona ety ny anaovana ety amin'ny ofokotany. Efa manarak'izay izay ity dia miezaka mikolokolo ny tanora sy manala ny fotoana sigara sy zava-manoelo zay tanyfaaoatanora. Fantatra fa ny volana janoary ho avy izao nanomboka indray ny andeha amin'ny fahatelo ambin'ny folo amin'ny fifaninanana karakarain'ity fikambanana VTFA ity. Dia fanadidiana ihany koa tompo lasy tompo vavy no ametrahako ny veloma ho mandra-piona ho amin'ny herin'ny toy isaorana betsaka ianao tany tokantrano tany nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany raha izao anao vao niaraka amin'ny MaTV dia tsy aivina fa dia tompon-daka eran-tany eo amin'ny taranja tsipika netibe i Madagasikara nandresen'ny Benin tamin'ny isa telo ambin'ny folo no dimy. Tsara ny manamarika fa dia fanindroany amin'izao zany Madagasikara no misalotra izany anaram-boninahitra izany zay tamin'ny alalan'ny Nano, Hery, Lova ary Mims. Dia izay ihany koa tompo lasy tompo vavy no ametrahako ny veloma ho mandra-piona ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompo.